Faly miarahaba antsika rehetra indray an. Misaotra an'Andriamanitra fa vita soamatsara ny ny Pantekoty. Avy nitsangatsangana ny nanao pique-nique, fanarota-kelin'ny fianakaviana moa izany io. Dia arahabaina daholo tsika rehetra na ny vitany soa ny Pantekoty masina. Oui, hiresaka kely indray tsika eto an. Misy zavatra notenenin'ny député Nicolas hoe 80% ireo olona niara-niasa tamin'ny fitondrana teo aloha izay miara-miasa amin'ny PRRM ny fanavoazana amin'izao, oh là là, izay miara-miasa amin'ny fanavaozana amin'izao salama dia mbola manohy ireo asany, kolikoly, mangala vola amin'olona, manindrisindry, 80% zany, tsy haiko hoe iza no nampiditra an'ireo olona ireo ao, zay moa zany le hoe fanovana, zay. De lohateny faharoa, lohahevitra faharoa, i Andriamatoa Pan hajaina, i Siteny niteny hoe nampitandrina izay mikitikitika an'ireo karana ireo satria Malagasy ireo. Lohahevitra fahatelo, i PRRM mbola nanamafy ny resaka kolokolo hoe teneninareo alaivo sary na farany majinika dia alefaso aminay ny mpanao kolikoly na farany majinika na Tsy maintsy izay moa izany ny vahoaka, ny vahoaka angaha hahavita andeha hangalatra hanondrana volamena? Izay moa izany ny lohahevitra tsika androany. Bon, eto aho izany, raisiko amin'ilay tenin'i Andriamatoa Mpanajaina Siteny tany Majunga hoe ny fampitandremana an'izay mikitikitika an'ireo karana ireo satria Malagasy ireo, na vazaha na inona Malagasy ireo. Oui. Ny gasy rehetra dia nandray azy toy ny malagasy matoa tsy mahasahy mikitika. Mba iza moa zany? Za mbola tsy nahita hoe karana nikitika karana na vazaha frantsay nikitika karana na amerikana toa ny vady andefimandrin'ny pan nandeha nikitika karana. Mbola tsisy. Ny Malagasy ihany no mitaraina lavao mikasika an'ireo karana reo. Tsy mbola nahita aho aho hoe frantsay na amerikana na sinoa hoe miady amin'ny karana fa ny Malagasy tompoko no matetika mitaraina amin'ireo ataon'ny karana reo, amin'ireo afitsoky ny karana reo. Amin'iza zany ny antefan'ny hafatry ny mpanina iny? Ho an'ny Malagasy zay mitaraina lava, ah ny taninay nalain'ny karana, ah zao ny karana, ah ny karana daholo no maka ny marché ny resaka ny jirama sy ny karazany rehetra, ny karana daholo ny ao ambadiky ny fitondrana mpanjakana amin'ireo kolikoly tsy mety vita reo. Mampitandrina anareo zay mitenontonona an'ireo karana reo. Oviana re e mba misy Malagasy vitsivitsy any any amin'ireny tany misy an'ireny karana ireny. Ka hoe mpitondra fanjakana an'ireo dia niteny miteny koa hoe mampitandrina an'izay ireo mikitika an'ireo Malagasy ireo. Na izahay aty ara mbola tsy nahazo an'izany tamin'ny fitondrana fanjakana frantsay. Hoe mampitandrina anareo mikitika an'ireo Malagasy ireo. Fikarakaran-taratasy goavana be ianao izay vao afaka mitondra an'izany hoe frantsay izany. Taratasy lava be, mbola misy examen atao, mbola mila ny mahay hiram-pirenena frantsay. Tena dingana lavana lava be tompoko izay vao afaka mitondra ny nationalité frantsay. Dingana lava be. Mila mahay ny tantara ny resaky ny la frantsa inona resaka maro misy examen atao vao afaka mitonona hoe frantsay za ty zay vao afaka gidraka be ny azahoana an'izany nationalité frantsay zany mipetraka aty aho teneniko anareo fa ny ao amintsika ao zany de tena hoe micro no az no anamaritana hoe malagasy reo. Ny fampitandremana mitodika amin'iza? Mitodika amin'ny Malagasy rehetra izay mikitikitika an'ireo fa tsy mitodika any amin'ny teratany frantsay izay monina ao na na ny ireo vahiny mipetraka ao Madagasikara fa anareo gasy mitaraina lava io hoe ny mikarana e, ny karana e, ny mega, ny telma, ny taninay, mitodika aminareo ny fampitandremana. Oviana re vao mba hisy nofinofiko fitondram-panjakana hoe hamadika an'izay resaka zay. Mitandrema nareo vahiny fa Malagasy dia tompon'i Madagasikara. Fa kosa ohatry ny olombelona rehetra nareo a te hifindra monina dia raisinay an-tanandroa soamatsara. Olombelona ianareo. Oviana re nofinofiko a nofinofiko a mba misy mpitondra un jour Misy nofinofy, misy vidéo tao fa tapaka foana ilay izy isaky ny iray minitra eh. Nofinofiko a un jour mba misy mpitondra hanova an'iny resaka iny hoe tsy hiteny hoe mampitandrina anareo izay mikitika an'ireo karana, zany mba nofinofiko, iza re mba olona mpitondra fanjakana mba hanao an'izay, hamadika an'iny resaka iny le tenin'ny mpanina hoe mampitandrina an'ireo mikitika an'ireo karana ireo. Mba hiteny indray hoe mampitandrina anareo vahiny fa gasy ny tompon'ny tany fa ianareo kosa olombelona toy ny malagasy rehetra dia afaka miaina soamatsara eto fa mila manaja ny gasy. Tsika anie mpiasan'ireo karana ireo ka ankamaroany gasy e. Inona zany no tena hoe anarovana an'ireo karana ireo? Asoro ohatran'ny nanasorana ny nationalité-n'i Rajoelina iny koa ny nationalité-n'ireo gasy ireo ary. Ahoana moa ny andinihintsika hoe gasy a, dia asorina ny nationalité-ny, iza no tsy manana nationalité double ao? Rajoelina zany a, gasy fa nasorina nationalité maha gasy azy, raha ho samborina izy a tokony tsy nasorina ny nationalité maha gasy azy mba hahafahana misambotra azy, efa noteneniko zay hoe mitovy amin'ny hanenjika andeha hitory an'i Mbappé zany satria ho vazaha ve no hotorianao dia milaza ianao hanao arrestation internationale? Hanao inter arrestation internationale tsy haiko hoe manina. Dia reto gasy reto zany a, izay mitaraina lava ataon'ny karana reto zany a, mahazo fampitandremana indray avy eo. Tandremo satria ireo ihany no mitaraina ataon'ny karana io fa tsisy karana nitaraina izay ataon'ireo karana ireo. Tsisy frantsay nitaraina izay ataon'ireo karana ireo. Tsisy amerikana nitaraina izay ataon'ireo karana ireo ka hoe hahazo fampitandremana. Dia nitehaka daholo ny vahoakan'i Majunga. Tehaka daholo ny vahoakan'i Majunga. Tehafo. Fa ianareo ny Malagasy no mitaraina lava ao no afitsoko ny karana. Ny karana mandeha maninona moa izy ity? Mamehy tony rehetra. Monopoliser an'i Madagasikara ny karana. Karana. Ny gasy zany no mahazo fampitandremana eto. Za zany te hiteny an'i Mpanina hoe sao dia hoentiny an-tanam-po mafana satria nivory ny vahoaka dia nahatafavoaka an'izay hevitra izay. Mangataka anao aho Mpanina hamerina an'iny resaka anao indray satria mi-favoriser an'ilay karana anao, tena zao mihitsy nataon'ny karana, henon'ny lava sofinareo gasy mahantra kely reto, na mpitondra fanjakana miaiky anay, tandremo mikitika anay fa nareo mitabataba za fa zahay karana tompoko mbola tsisy frantsay niteny anay teto, fa ianareo gasy mahantra kely velona mitsipozipozy reto miteniteny anay isan'andro hoe zay mpangalatra tany e, zay zao e, giazanay hatramin'ny ny ny monopoliser-nay ny rehetra rehetra e. Alainay daholo ny marché ao amin'ny jirama e, zahay mifehy ny carburant e, ahidio ny vavanareo gasy mahantra mitsipozipozy retsy fa zahay ny mpitondra fanjakana zao mihitsy mi-declarer anay ao eo anatrehan'ny vahoaka amin'ny Majunga ray manontolo fa tsy ilaina mikitikitika anay nareo. Rehefa te hitady asa dia midira aty aminay aty mpiasa kely. Gasy mahantra mitsipozipozy, tsy mahazo mikitika anay karana, ataovy anatin'ny atidohanareo zay. Oviana hoy aho vao mba hisy mpitondra indraika andro any mba hiteny hoe an'ny gasy ny tany. Fa tonga soa kosa nareo vahiny fa mipetraha tsara dia manaraha lalàna. Mahaiza manaja ny gasy. Tsy sitrapon'ny gasy kely mahantra io fa ny mpitondra hatramin'izay nifanesina no mampahantra gasy. Dia hozy aho hoe za koa tsy manome tsiny an'i karana, tsy manome tsiny ny vazaha frantsay, tsy manome tsiny ny amerikana fa ny gasy ihany no mamotika ny gasy, manome vahany amin'ny vahiny. Ohatran'ny mpila ravinahitra rehetra tompoko ireo vahiny ireo. Mitady ze mahasoa azy. Asakasaka mpitondra fanjakana ny hanome vahany an'ireo an! Na tsia. Fa tena mpitondra fanjakana mihitsy no fahavalo voalohantsika gasy. Itsika gasy ihany no fahavalontsika. Oviana re Macron vao ndeha hitazona micro hoe tandremo mikitika an'ireo gasy ireo surtout madame Lewis. Zaho. Frantsay io. I madame Lewis io. Maro antsika mpila ravinahitra aty andafy aty a, aty a France. Oviana re ry Macron vao hitazona micro hoe tandremo mikitika an'ireo gasy ireo. Fa frantsay ireo. Henjana aho papier gidragidra zany azahoana nationalité frantsay zany a, mba hi-declarer-na anay hoe io frantsay ireo. Oviana vao hisy? Nofinofy zany aty ivelany aty. Any amin'ny any amin'ny tanindrazan'ireo karana ireo, oviana vao hisy hi-declarer an'izay koa mpitondra any amin'zareo hoe reo gasy reo, reto malagasy reto dia karana reo, tandremo mikitikitika an'ireo. Fa tena hoe fantako ny alahelon'ny gasy rehetra naheno an'iny. Fa nareo moa te hijery wawa. Te hijery wawa nareo. Ny sahaza ny gasy a de ampandihizina spectacle de mi-danse de mody avy eo matory amin'ny kibo noana, zay ny sahaza ny gasy. De miheno ny kabarin'ny manam-pahefana mampitandrina sao de hikitikitika an'ireo. Fa dia inona loatra re le contrat entre an'ireo karana reo? Dia le gasy mantra kely, jereo ange e! Jereo ny tranonareo dia jereo ny tranon'ny karana dia jereo ny tranon'le gasy mandeha mijery anareo te hijery wawa. Ny gasy manana asa ara-dalàna, manana fivelomana, tompoko tsy andeha handany fotoana hijery anareo spectacle zany. Olona sahirana daholo ireny. Tsy manana andraikitra dia mandany fotoana amina spectacle anakiray. Efa haintsika moa zany an! Fa zay nandrebirebena ny gasy rehetra analany ny sosoron'ny fahantrany. Misaotra anareo nampitandrina ny gasy. Isaorako anareo. Fa nofinofiko hivadika zay resaka zay rahampitso afak'ampitso. Ka hiteny an'ireo vahiny hoe mipetraha tsara Zay akory tsy hoe tonga namana vao mavomavo, zay tsy ranon'Ikopa. Fa mipetraha tsara fa ny gasy ny tany. Nisy an'le orinasa goavana tao zao le nangalatra ny tanin'ny gasy iny de naverina ny taratasy. Ministra Lylison mihitsy no teo namerina anazy. Est-ce que voasazy nigadra ve ireny karana ireny? Nigadra ve ireny satria nangalatra? Tsia tsy migadra. Naverina fotsiny de à l'amiable. Satria efa hita miharihary loatra. Misaotra anareo aho nampitandrina ny Malagasy izay niteniteny an'ireo karana ireo. Misaotra anareo. Ho aiza, ho aiza izany ny gasy kely. Fa isaorana anareo. Fa tsisy olona mitabataba mikasika karana ao raha tsy ny gasy. Mitodika amin'ny gasy izany ny fampitandremana, isaorako anareo. Fa tôt ou tard tsy maintsy misy olona mitondra fanjakana hijery an'izay amin'ny maha gasy ny gasy izay. Fa tsy nareo indray nampitandrina ny gasy mitovy aminareo a, amin'ny fikitihina fitenitena fitenitenena an'ireto karana ireto. Isaorako anareo. Amin'ny maha mpanao social anao aho tena za tsy mahazaka aloha ialako tsiny a. Tena ialako tsiny tsy zakako le kabary. Tsy zakako. Mijery an'ilay vahoaka Majunga dia mitehaka fotsiny. Efa tsy tompon'ny tenany ireo amin'ny fahantrana. Dia mizara vola avy eo nareo. Ohatrin'ny isan-trano iny cinquante millions d'ariary iny. Dia faly le mitehaka daholo le gasy. Izay isaorako anareo. Hiditra indray amin'ny tenin'ny PRRM indray avy eo. Tsy manaiky ny kolikoly izay jugevan'ny PRRM foana moa izany ity resaka kolikoly ity. Alao sary hatramin'ny zavatra majinika hozy nareo. PRRM ve afaka afaka mba tantarainao amin'ny vahoaka ve hoe ohatrinona ny compte-nao sy ny fanananao ny déclaration de patrimoine ny ny fanananao Dec- nanao déclaration ve ianao mikasika an'izay alohan'ny hiditra teo? Nanao déclaration ve ianao mikasika dia ohatrinona ny fanananao? Inona ny zavatra ny fananao alohan'ny hiditra teo amin'ny fitondrana? Dia i- inona izy amin'izao? Firy ny tranonao alohan'ny hiditra teo amin'ny déclaration patrimoine wa? Firy ny tranonao alohan'ny hiditra teo dia firy ny tranonao amin'izao? Ny valeur ny fanananao amin'izao? Mahasahy ve ianao? Efa reny tenenina reny foana. Nividy tranona 30 milliards. Ny ny vadiny 700 milliards ariary ny resaka eto a, 700 milliards d'ariary ny vadiny. Ninazy 30 milliards d'ariary. Afaka ve? De le gasy aty majinika foana amporetinareo. Raha tratran'ireo manao kolikoly de alefaso ny sary. Manomboka avy aminao ny fiovana PRRM. Na dia ataoko hoe nandalo fotsiny ianao teo amin'ny maha mpiandry anao an. Nivavaka ianao an, na dia nandalo kely fotsiny aho fa amin'ny Zagnahary. Izay no tsy itiavako anao miteniteny resaka politika amin'ny leglizy hoa. Ianao ange maloto e. Tsisy tsy mahafantatra ny trano vidianareo, trano goavana. Tsisy. Mba milamina ve ny conscience anao? Impiry nanontany ny conscience anao aho alohan'ny hanenjika an'ilay majinika amin'ny kolikoly? Ny olona manodidina anao hoa. Efa nitanisako daholo ireo alefan'olona amin'ny Facebook ireo. Olo mpanao corruption. Mbola tsy nahita hoe anao nasahy nikitika an'i Marat Jean Dédé. Ianao izay miteny an'izay kolikoly izay. Mbola tsy nahita zaho aho hoe ianao nasahy nikitika ny dirikabonao. Ireo foana manko no tanisako satria ireo ny olona akaiky anao. Mbola tsy naheno za. Monsieur le PRRM. Ho avy ny fotoanany, ho avy. Fa minana aloha ozy ianao mahay anazy. Hano, minana, dia aza mahay voky. Na mandrezatra feno ohatran'ity dia minana. Fa ho sezisena daholo. Fantatr'olona rehetra hoe ohatran'ny ahoana ny tomobilanao alohan'ny niditra teo fitondrana. Dia ahoana rehefa niala teo amin'ny fitondrana? Ny vadinao izay nitazona bara tao Ihosy hain'olona hoe ohatran'ny ahoana ny barany. Dia ahoana ny ao manangana trano building be ao izao. Anatin'ny cinq mois. Misy mividy trano manam-bola 700 milliards. Mividy trano 30 milliards d'ariary. Fa azo dio aty ivelany aty dia amin'izay tsy voakitika, amin'izay tsy doroan'ny olona na hoe saisissena avadika fananam-bahoaka. Aleo anao mba miangavy anao aho tsy miresaka kolikoly. Satria tena anatiny tanteraka anao izao. Misy farany ny zavatra rehetra. Ao lohan'ireo vahoaka tsy misakafo ireo. Tsisy hany hohanina. Tsisy hany hohanina ny vahoaka hoa. Anao ve manana 700 milliards mividy trano luxe goavana ve? Dia ny vahoaka ho entinao ze patron-nao na hany hohanina tsisy. Monsieur le PRRM, manomboka avy aminao. Manomboka avy aminao. Teny kolikoly ianao tsy sahanao misambotra an'ireo olona ireo. Tsy sahanao samborina ireo olona ireo. Ankizy mandeha mamerina an'ilay fangatahana jiro sy rano no samborina gadraina. Normal ve izany monsieur le PRRM? Impiry niangavy anao teto aho. Misy farany io an! Misy farany io. Iza no tsy teo? Nandalo daholo. Fa misy farany io. Fa sao dia handeha hoe araka ny teny mamy be manana basy io colonel io. Nareo rehetra reo aho tsisy nanao ratsy anah. Fa ny anah vahoaka no resahako eto. Aiza ho aiza amle analohanareo niditra teo aho tamin'ny fitondrana dia lasa mpanakarena be milliardaire be tampoka pendant cinq mois dia aiza izay fiainan'le patron nareo vahoaka. Jereo aloha ny manodidina anao, ianao sy ny manodidina anao, inona ny afera ataonareo ao? Mampanakarena tampoka, maha milliardaire tampoka anareo. Zay vao miteny ny kolikoly aty ambany. Zay mahatonga anah miteny hoe manamboara hoa fonja fahanavaozana. Fahatelo, Nicolas député Betroka tena vaky vava mihitsiny hoe 80 pour cent ny olona miaraka amin'ny PRRM ao zao a, zay avy niaraka tamin'i Rajoelina tary dia ao tena mpaka vola amin'olona, kolikoly alika maty, tsy vanona, mpanindrisindry olona, mbola mamerina toy ny copie coller ohatry ny nataon'ireo teo aloha, hozy député Nicolas Betroka. Marina ny zavatra tenenin'i Nicolas Betroka iny. Marina. Averiko indray mandeha. Ny 80 pour cent ny olona miaraka amin'ny fitondrana io a, izay niaraka tamin'ny fitondrana teo aloha tamin'i Rajoelina dia lasa miaraka amin'ny fitondrana ao. 80 pour cent dia manao copie coller ohatry ny nataony fomba ratsiny teo aloha izay manindrisindry olona, mangala vola amin'olona, abus de pouvoir. Izay ny hamafisiko eto izay tenin'i Nicolas député Betroka izay hoe tsisy fanavaozana zany io, ny teo ihany ny teo. Tena tiako hoe anareo anatiny ao ihany namoaka an'ity a. Ny teo ihany ny teo, tsisy fanavaozana zany eo. Ny teo ihany ny teo. Mazava ho azy, olona teo aloha daholo ireo. Fa misy ny atao hoe forongony dia misy ny diovina. Misy tena hoe ezahana diovina zany satria samy mafia miaraka dia manao calcul be ao dia dia io zany tsy haiko hoe henon'ny PRRM ve député Nicolas io zavatra resahanao io? Mba alefaso any amin'ny PRRM député Nicolas zavatra resahanao io fa odiany tsy hita. Odiany tsy hita io. Nefa anao anatiny ianao haiko manohana PRRM faran'izay mafy anao. Mba resaho amin'ny PRRM io fa odiany tsy hita. Hitanay, fantanay daholo io zavatra resahanao député Nicolas. Fa tsisy fanavaozana zany ny eo. 80 pour cent ozy ianao, oui. Satria ireo ihany no miara-miasa ao. Fantanao tsara izany. Mba alefaso any amin'ny PRRM sao dia ianao no niteresaka. Fa zay efa impiry nitatatata teto. Manomboka amin'io ao amin'ny présidence, primature, ireo tompon-draharaha resaky ny ministera ireo. Ao amin'ny assemblée surtout zay no tonga hoe ravao any io. Satria izy no navoakanao ny député Nicolas. Ravao any io assemblée nationale io. 80% Irmar, voatonanao tao ve miaraka amin'i Rajoelina izay miaraka amin'ny PRRM zao io. Fantanay izany monsieur le député, hitanay, hitako. Zay mahatonga hoe ravao faty any aloha io dia andao hanavao. Za tsy miteny aho eto hoe ampidio Rajoelina a. Jereo tsara ny resako. Tsy niteny aho fa nareo zay foana manko ny asesika anareo hoe za merina an'i Rajoelina. Rajoelina za ma fa efa naveriko injato teto. Agny fanavoazana no tadiavina eto. Zavatra resahako hatramin'izay mbola tsy nitaky hoe avereno Rajoelina, avereno Rajoelina. Tsy hitan'ny voamasonao nga en page ko za nanohana an'i PRRM io satria mitady fanavoazana ohatry ny vahoaka majinika rehetra, mitady fiainana vaovao. Fa aza aza hoentiny fo na hoe manohana be fahatany, za tsy karazan'olona manohana be fahatany. Ataovy anatin'ny betronao io zany. Za tsy le manohana be fahatany. Maro ny zavatra efa nitanisako taloha izay tsy tiako tamin'ny fitondrana Rajoelina. Izay no tadiavako an'le fanavaozana. Fa za tsy mitady fahavoazana fa fanavaozana no tadiaviko. Ataovy anatin'ny atidoha zay. Nenaha vahoaka majinika no jereko. Ah oui. Afaka manao hevitra koa nareo amin'izay tianareo. Afaka manao hevitra nareo, za tsy andeha hi-commenter anareo any mihitsy hoe hiditra amin'ny page nareo any hoe hein mety foana io na tompon'ny kolikoly ary. Za hoa tsy misolelaka zany. Za tsy misolelaka zany. Nenaha vahoaka. Zay. Zay no teneniko hoe za tsy d'accord amin'ny zavatra niresahan'i Pan iny hoe mampitandrina anareo kitika an'ireo karana reo. Za koa hitetena hoe dia mampitandrina koa amin'ny fanaovana tsinontsinona ny vahoaka majinika malagasy fa tsy karana koa ny tompon'ny tany eto. Zay. Tsy ary tena mbola tsisy nahilika karana fa ny zavatra ataony no itenenana ny karana. Le monopoliser, monopoliser zareo mihitsy Madagasikara. Tsy fanilihana ny karana zany fa mila manova ny fomba famindrany zareo. Mampitandrina koa fa ny Malagasy ny tany. Fa tonga soa ny karana mipetraka eo a. Fa aoka tsy andeha hi-monopoliser. Zay ny anah zay. Izay no teneniko hoe oviana vao hisy mpitondra andeha hamadika an'iny teny hanova an'iny teny iny. Gasy no tompon'ny tany. Fampitandremana no tokony hitodika amin'ireo vahiny rehetra izay tonga ao ireo fa tsy aty amin'ny gasy. Zay. Anareo izay manohana be fahatany. Za koa nanohana ohatranareo satria mitady fanovana hoy aho teo. Fa rehefa tsy mifanaraka amin'izay dia za miteny, manan-jo miteny za. Aty tompoko tsy migadra anao raha vao maneho hevitra. Na nareo miteny anah foana, mentionner nareo PRM, ty tokony samborina, anao samborina, anao samborina. Zay. Ka zay zany zavatra resahako eto a. Tapaka le sasany tamin'ny voalohany fa afaka mijery an'ilay vidéo voalohany nareo a dia tapaka foana tapaka foana tapaka foana dia notohizako amin'ity faharoa ity le izy. Dia zany. Dia jereo akaiky, mila mijery akaiky ny gasy fa tsy atao hoe ny gasy ampitandremina amin'ilay karana. Ny gasy no tompon'ny tany. Na nazvana tamin'ny ny fitondrana hatramin'izay nifanesy ny karana, mila jerena akaiky koa. Fa tsy hoe avela migaboraraka eo dia ampitandremina amin'izay reto gasy reto. Non, za tsy d'accord an'izany. Ah oui? Ka ahoana izany ny hanazavanareo ny taranaka anareo? I Rajoelina izay tokony ho samborina teo izany nasorina ny nationalité-ny atao tsy atao gasy intsony fa ny karana izany no gasy. Haa tokony tsy nasorina ny nationalité maha gasy an'i Rajoelina dia samborina iza moa no nanambotra azy? Ah oui? Fa Rajoelina nasorina ny nationalité-ny, nalefa any izy, dia ny karana eo zany ny ireny malagasy dia nampitandremina an'izay koa le gasy reto, sao dia ho afaka nationalité eo koa nareo. Zaho tsy miaro ny mpanao ratsy, rehefa nanao zavatra tsy nety aho, saziana daholo, aza fidianana couleur orange na jaune na citron na inona na inona, non, samia mibaby ny ratsy nataony. Fa resaka gasy no teneniko eto. Hazavao amin'ny taranaka anareo any hoe Rajoelina tsy gasy ah fa ny karanareo reo no gasy reo. Tsy mila mamerina ny zavatra tsy nety nataony teo aloha fa zay ny atao hoe fanavaozana. Tsisy olona tsisy olona mitaky fahavoazana eto. Tsisy olona niandrandra fahavoazana. Fanavoazana no tadiavina. Mba iza nijery an'izay? Anao ve mandeha mividy tranona milliard ary, mividy tranona milliard ary dia au lieu de manao manao bâtiment ho an'ireo mponina Tamatave tratran'ny cyclone ireo? Mivarotra tanim-panjakana ve ianao? Dia maninona raha maka tanim-panjakana anankiray mihitsy no tonga dia ravana hoe aa ty tanim-panjakana ty anaovana bâtiment an'ireo anareo, anaovana trano en dur ireo ohatran'ny bâtiment ohatran'ny camp gendarme ireny, amena an'ireo olona mahantra Tamatave ireo. Ho lolohavinareo ve ny karana nefa ny gasy mihinan tsy fihinana ary? Amidinareo amin'ny karana ve ny tany nefa ny gasy ara tsy manana ary? Maninona raha mandeha manokana tanim-panjakana anankiray omena an'ireo dia manao trano ireo anaovana firy milliards ny vola angalarinareo ao? Raha ny atsasaky ny 700 700 milliards d'ariary ve no anaovana bâtiment an'ireo ohatran'ny camp gendarme caserne ireny ho an'ny mahantra? Asa hoe deux chambres deux chambres à coucher de lac sy douche vita ho an'ny tokantrano anankiray dia tsy ho vita an'izany eran'i Madagasikara? Ny hatendan-kaninareo sy ny mampangalatra anareo dia milaza anareo hoe tsy tia kolikoly? Zany ve dia tsy takatry ny sainareo zany? Zaho amin'ny maha mpanao sosialy anah ny itenenako eto, za tsy hitondra fanjakana zany no vinavina. Ianao miteny hoe manaova président, non! Tsy anjarako. Tsy za mihitsy ny hahazaka an'izany place zany, za mpanao social foana, zay ny asako, ary nofinofiko hatramin'ny fahakeliko, ary notanterahako jusque lehibe io. Ary mbola mitohy mitohy ny fianarako mikasika an'izany aty. Satria za niainga tamin'olona nijaly. Mahay tsara hoe ohatry ny ahoana zany vahoaka majinika zany. Mahay tsara hoe ahoana zany vahoaka tsy misakafo zany. Tsy hoe andeha hitondra re fanjakana akory ny itenenako eto. Négatif. Za tsy mieritreritra an'izany aho. Za mijanona mpanao social zay mahatonga ah fantako tsara ary mbola zay ny asako tao tao amin'ny présidence tao. Fa tsy resaka hoe place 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 za tsy miraharaha an'izany. Ny fianarako aty mbola mitohy resaka social io foana. Ataovy anatin'ny lohanareo zay. Tsisy resaka ahodinareo foana hoe ah Rajoelina ah Rajoelina ra Rajoelina. Aza ahodikodina any ny resaka. Nareo zao ny eo. Dia mifampiteny antsika raha misy zavatra tsy mety. Raha Ravalomanana koa ny eo dia mifampiteny tsika raha misy zavatra tsy mety. Rajoelina anie fampiteny. Atao lesona daholo ny zavatra rehetra lasa satria fanavoazana no tadiavina fa tsy fahavoazana. Zay ny zavatra teneniko teto. Marina be ny zavatra tenin'i Nicolas Betroka a. 80% niaraka ny tamin'ny teo aloha mbola ao daholo a, dia manao abus a, dia maka vola, dia any. Dia zay le fa le fa le fanavoazana fa tsy fanavoazana hitanareo. Fa aminahy aloha dia fahavoazana zay monsieur le député. Ianao a, akaiky be an'i PRM anao mba ataovy tonga any iny resaka anao iny fa iny tsy henoina iny a. Tsy henoina iny, impiry niteny teto aho. Fa tsy henoina iny. Mbola mampitandrina indray izy ny gasy majinika indray hoe alaivo sary. Dia ireny izany no ataonareo bouc émissaire sa inona ireny manao kolikoly majinika ireny resaka hanohanana ireny fa nareo mibata amina milliards eo izany. Ataonareo mody tsy hita. Miainga avy aminareo fa nareo dangereux nareo. Ataovy dieny izao hoa le fonja fanavaozana. Faharoa, za tsy d'accord amin'ny tenin'ny i Pana tany a Majunga iny hoe mampitandrina mampitandrina azy mikitikitika ny karanareo. Monsieur le Pan, any ga any gasy ny tany. Reo vahiny manao abus sy monopoliser reo a, reo no ampitandremina. Reo mandeha mibata amin'ny ny ny marché amin'ny resaka jiro sy rano reo, reny no ampitandremina. Satria zao a mbola tsy niverina ny jiro sy rano zay nangalana an'i Rajoelina teo iny. Dia ny gasy indray mahazo fampitandremana. Gasy mantra kely na ny hanohaniny tsisy. Tsy afaka mi-bouge. Nahazo vany tsara ny karana dia tena merci monsieur Mpanina Siteny ozy ny karana. Miaraka tsika mandrakizay. Tianay nareo, tianay anao monsieur le Mpanina Siteny mba niaro anay. Mbola tsisy fitondrana monsieur le Siteny Mpanina nanao an'izany déclaration à devant public zany hoe tandremo mikitika ny karana. Mbola tsisy monsieur le Siteny hozy ny karana. Za moa tsy mahay miteny karana. Sinon nanao teny karana mihitsy anao fisaorana ny Mpanina Siteny hoe merci fa mbola tsisy président république na hoe président ny assemblée nationale namoaka an'iny resaka iny devant public nampitandrina zay mikitika ny karana. Ratsy anao. Zay nataon'ny karana amin'izao fotoana izao. Nahazo vany tsara. Dia mipetraha nareo gasy kely mahantra kely mitsipozipozy velona mitsipozipozy io. Fa tsy mahazo mikitika karana zay ataon'ireo. Fahatelo, jereo PRRM ny olona manodidina anao sy anao. Ohatrina firy ny fanananao an? Déclaration de patrimoine firy izy anao niditra teo dia firy amin'izao? Satria fantatray daholo ny trano vidinareo. 700 milliards, 30 milliards ariary ny resaka eto. Volamena miondrana totototototo. Fantatray hoe inona ny fanananao alohan'ny miditra eo dia hivoaka eo anao avy eo. Fa saisissena daholo izay tsy anareo. Fantatray hoe ary misy trano namboarina hitanay daholo. Ny sary alefan'olona aty daholo, namboatra trano aty indray, namboatra trano aty indray. Nalefan'olona daholo ny sary. Mila mangarahara tsika monsieur le PRRM. Ianao olona mpivavaka, dikan'izay mila mangarahara tsika. Dia raha misy ny trano vidinareo dia averina amin'ny vahoaka. Misaotra tompoko. Mankasitraka antsika rehetra izay ny androany. Tapaka tamin'ilay voalohany fitomboana, afaka jerenareo kely ny voalohany dia tohizana amin'ity iray ity satria tapaka foana izy teo. Mankasitraka tompoko, samy tahin'Andriamanitra daholo, Madame Lewis.